Yes, I. Na the positive vibration rotra ra efatra man talako maso eny botso for listen. I wanna love one no girl. Yes, I. Again and again. Booyah. It's me la bomb glad man. Real. Tsara tena hita anjely tsara pika fana antotsitika nandiso ale fika zaza mbola eto ambany ery be tsy mipika zay rehetra nokatsainy to vetivety tsy sarotra manadino nefa mora manantena fitiavana io to tsy ara-paritra fampandava-teny izanjay ary no atoro za hoe rehefa faly ny tsara hoe mangina mila vory kely kaly saingy indrisy rozy efa nalazo le lopy lasa tazo kaloko anaty vazo raha embiny eo nakopy amle numa mahazo votsipika manotanjiny saingy afa mihitsy le nazatsy kopy anao. Yao, tobaka ny sipa ety an-tanàna fa mbola tsisy ny masolo anao ane madama masoandro mibaliky anao mizara hafanana le masonao mijery mizara hazavana ekeko fa ndraindray ho aza maditra ekeko fa miza matoa enao mipitrapitra fa ifonako aminao kialina zay mba ratsy vita ninenina tsy ahoalo fa hoarina ry kiala. Zaho kiala izao tsy kosipobaka fa ny fitiavako anao ane vao may mitobaka ny foko raha teo ane efa voatrobaka fa ya burning le love vao may midonaka ekeko nefa madiditra fianao tsy avelako hipitrapitra matazano matazanonao hotianao tsy hita foana rehefa manakaiky anao eh ekeko fa bobaka ny ratsy vita fa tsy atao ampembotra ny fitiavantsika hoanake azaho hiaro anao amin'ny Babylon system. Yao, tobaka ny sipa ety an-tanàna fa mbola tsisy ny masolo anao ane madama masoandro mibaliky anao mizara hafanana le masonao mijery mizara hazavana ekeko fa ndraindray ho aza maditra ekeko fa miza matoa enao mipitrapitra fa ifonako aminao kialina zay mba ratsy vita ninenina tsy ahoalo fa hoarina ry kiala. Madinika saina mpanjina lasy azoko nenina ny zavatra efa lasa meko anao rehetra de nataoko tany foko mba ho ravako ny sainy atrehako ny ho avy raha hiala eto ianao zay ataovy ao an-tsaina diniko manontolo no momba anao rehetra ndry andeha nefa ianao io de ho aiza e fiaina fikirizana ilaina mokodo eto amin'ny saina fa za hoentinao fona tanorana mandalo tsy maintsy ianao miezaka na mbola misy okazy aloha de mba profitena sao de mba nenenana rianina. Yao, tobaka ny sipa ety an-tanàna fa mbola tsisy ny masolo anao ane madama masoandro mibaliky anao mizara hafanana le masonao mijery mizara hazavana ekeko fa ndraindray ho aza maditra ekeko fa miza matoa enao mipitrapitra fa ifonako aminao kialina zay mba ratsy vita ninenina tsy ahoalo fa hoarina ry kiala. Tobaka ny sipa ety an-tanàna fa mbola tsisy ny masolo anao ane madama masoandro mibaliky anao mizara hafanana le masonao mijery mizara hazavana ekeko fa ndraindray ho aza maditra ekeko fa miza matoa enao mipitrapitra fa ifonako aminao kialina zay mba ratsy vita ninenina tsy ahoalo fa hoarina ry kiala.